Za tsy mihambo a, fa raha mbola nareo miteny reo tsy malaza noho izaho zany. Tena ataontsika eto hanao double estrade eo amin'ny 13 mai, de samy haka micro, de za mitarika vahoaka ko nareo reo mitarika vahoaka nareo. Zay nenaha zay. Ataovy double estrade, ataovy double estrade eo amin'ny 13 mai. C'est qui qui va gagner le peuple malgache? Iza no tena andehanan'olona akeo? Andao tsika andeha tongotra e! Atsika afaka mandeha vity, izy ka tsy hainareo io teny merina io avadika eo côté koa. Izy ka andeha vity satria atsika andao tsika andeha vity. Ha! Andao tsika andeha vity eraky Tananarivo e! Andao tsika andeha province. Za tsy mihambo anareo mpanarivo fa za bandy lalana baka aty a! Za niaina tany anaty fahantrana fa ho hitanareo demonstration k'iza fa Dax tompoko aza kitikitihana, Dax meilleur diplômé amin'ny baolina eto Madagascar. Za tsy mihambo a! Fa raha mbola nareo miteny reo tsy malaza noho izaho zany. Tena ataontsika eto hanao double estrade eo amin'ny 13 mai de samy haka micro de za mitarika vahoaka ko nareo reo mitarika vahoaka nareo. Zay nenaha zay. Ataovy double estrade, ataovy double estrade eo amin'ny 13 mai. C'est qui qui va gagner le peuple malgache? Iza no tena andehanan'olona akeo? Andao tsika andeha tongotra e! Atsika afaka mandeha vity, izy ka tsy hainareo io teny merina io avadika eo côté koa. Izy ka andeha vity satria atsika andao tsika andeha vity. Ha! Andao tsika andeha vity eraky Tananarivo e! Andao tsika andeha province. Za tsy mihambo anareo mpanarivo fa za bandy lalana baka aty a! Za niaina tany anaty fahantrana fa ho hitanareo demonstration k'iza fa Dax tompoko aza kitikitihana, Dax meilleur diplômé amin'ny baolina eto Madagascar. Za tsy mihambo a! Fa raha mbola nareo miteny reo tsy malaza noho izaho zany. Tena ataontsika eto hanao double estrade eo amin'ny 13 mai de samy haka micro de za mitarika vahoaka ko nareo reo mitarika vahoaka nareo. Zay nenaha zay. Ataovy double estrade, ataovy double estrade eo amin'ny 13 mai. C'est qui qui va gagner le peuple malgache? Iza no tena andehanan'olona akeo? Andao tsika andeha tongotra e! Atsika afaka mandeha vity, izy ka tsy hainareo io teny merina io avadika eo côté koa. Izy ka andeha vity satria atsika andao tsika andeha vity. Ha! Andao tsika andeha vity eraky Tananarivo e! Andao tsika andeha province. Za tsy mihambo anareo mpanarivo fa za bandy lalana baka aty a! Za niaina tany anaty fahantrana fa ho hitanareo demonstration k'iza fa Dax tompoko aza kitikitihana, Dax meilleur diplômé amin'ny baolina eto Madagascar. Za tsy mihambo a! Fa raha mbola nareo miteny reo tsy malaza noho izaho zany. Tena ataontsika eto hanao double estrade eo amin'ny 13 mai de samy haka micro de za mitarika vahoaka ko nareo reo mitarika vahoaka nareo. Zay nenaha zay. Ataovy double estrade, ataovy double estrade eo amin'ny 13 mai. C'est qui qui va gagner le peuple malgache? Iza no tena andehanan'olona akeo? Andao tsika andeha tongotra e! Atsika afaka mandeha vity, izy ka tsy hainareo io teny merina io avadika eo côté koa. Izy ka andeha vity satria atsika andao tsika andeha vity. Ha! Andao tsika andeha vity eraky Tananarivo e! Andao tsika andeha province. Za tsy mihambo anareo mpanarivo fa za bandy lalana baka aty a! Za niaina tany anaty fahantrana. Dia ho avy mpitia baolina kitra hilahatra raha tsy ho raha tsy ho reglenareo izay zavatra izay. Mbola hanampy kely an'ilay tenin'i Bolida teo ihany aho momba an'i Ronaldo. Ronaldo a, za misy respect aminao, ianao zokiko ianao, ary ianao koa haiko ianao fa mi-respecter anah tsara. Fa zavatra tenenina tao amin'ny vidéo kosa tsy dia ankasitrahanay loatra. Fantatra fa efa iarahantsika malala nefa io na dia Barea Chan io ara Barea-ntsika foana io ary ary araka ny efa noteneniko hoe Barea-nay koa io, zay no teo alohan'io. Dia dia zay zao mijoro ho ho an- ho hanatsarana an'io Barea Chan io zay mijoro amin'io. Fa ny vidéo nataonao mikasika ny hoe ah tsy nahazo médaille, tsy haiko maninona e, Tsy haiko zao hoe zao hoe zao hoe zao hoe zao hoe momba anay daholo io a, voateny ao daholo moa zany le za moa tsy voateny fa noho izay le Mialona hono tsika. Hoe Eh, mialona hono tsika fa zay nahazo ho vola mialona ve? zany a de hoe hoe tsy nahazo vola hono za zay aha efa samy manana vola anie io a, efa samy nahavita ny fiainany daholo io fa zany hoe zay mijoro fotsiny zay momba ny Barea Chan fitakiana ny prize money ka noho izany Ny ataonao amin'ny federation na amin'ny baolina kitra malagasy a, dia ataovy le animation, ataovy le fahatomezana, zany ny itiavanay anao satria lasa misy moral be zay, fa mba fangatahako aminao fotsiny Ronaldo a, manaja anao aho, ary haiko aza, ary haiko tsara zany fa zany koa hajanao, fa aiza atao miteniteny, aiza midikiditra amin'ny resaka Barea ohatra hoe miteniteny zavatra ohatran'ireny fa tsy mety ireny. Sady le mizesizesita miaraka amle medaille medaille ohatra zao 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 non! Nahazo l'ordre de mérite ianao c'est bien on on est content pour toi. Faly aminao zay satria hoe ah nahazo hatramin'ny Ronaldo aho nahazo ordre de mérite, maro ny olona jaloux tamin'ireny fa zay fa noho zay le mpankafy anao tsy jaloux am'zany fa faly am'zany zay. Fa mba aiza tao an'zany kosa re vao mba tonga am'zao fotoana am'zao toerana misy anao zao zay, zao misy anao zao ianao. Aiza de ankahalanao be ohatran'zany fa tsy mety izy baolina Barea de raha ihany. Faly nareo tam 2019, faly nareo hatramizao, c'est bien, on est content. Mais il faut savoir parler quand est-ce que tu dois parler de Barea, dans quel moment. Misy fotoana daholo itenenana an'izany fa tsy tonga de indray mandeha eo de eo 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 satria hoe ito zao vaovao, ity zao Barea tsara vaovao de iny no idiranao. Non, zay fotsiny no teneniko. Asio fanajana le izy. Zay an, tsy mbola niditra tamin'ny resaka animation, tsy mbola nanao critique ny animation sy comédie mihitsy. Donc aza idirana kokoa io bolo io, aza miteniteny amin'ny resaka bolo io fa tsy mety Ronaldo. Merci. Manaja anao ihany aloha. Non, tadidiko mihitsy manko izy le niteny anay hoe Bolida mba teneno i Alfred ozy niteny fa za anie olona mafana fo be amin'ity fanentanana ity dia efa tafitako tany anie ny hafatrao e. Dia zao ianao zao ao dia mamadika palitao ianao. Zay fotsiny e. Diavolana anie hoa tokoa lava ny kilalao mbola ho ela e. Tsy adala hoa ny Ntaolo miteny an'izany fa za zao hody any Madagascar hifanena eny tsika. Fa mila mahay mila mahay miaina fotsiny rehefa mila mahay miaina Ronaldo. Mila mahay miaina. Tadidio fotsiny ianao le tonga ao Ankazomanga mandondona ao amin'ny bebe anay isaky ny mihetsika mitady anah hoe mila vola. Fa tsy idirako lalina izany fa mahaiza mipetraka. Momba ny baolina kitra zany a ho an'le rahalahiko a, misy natao hoe ataontsika hoe Fanevima tena zandriko izy a, Bolida c'est mon frère a, i Abel Lycée tena c'est mon frère. Tsy maninona izany satria demokrasia no resahana, miteny zareo de mba mamaly koa ny hetahetam-poko zany. Ya mamaly aho ny hetahetam-poko a. Hoe Ronaldo a, ny anah aloha zany tsy mampaninona ahy, le resaka Ronaldo moa zany a voalohany zay ho an'ny ho an'ny atao hoe Bolida moa sady atao hoe fianakaviana ihany a, tsy maninona le izy satria zandriko izy a, marina tokoa ny tenin'i Bolida fa za de mpangataka vola any aminy, raha misy ngamba ny vola amen'i Bolida anah indimy angambany, ataoko hoe nandeha ary nijanona ny can moa zany a, nahazo an'ilay atao hoe presse monnaie ry zareo tamin'izany a, dia i Mana miana cinquante euros a. Dia i namiana cinquante euros i Ma. Za tena olona Andriamanitra tena mitsotsa. I Ma tena ohatr'izao zay. Za tsy tsy tezitra. Bolida tsisy nanome anah raha tsy i Ma Nicolas Depuis a. Zay no nanome anah. I Abel Anise moa tamin'ireny a tsy de mbola nazahoako fa coca cola ny azoko tao amin'ny Louvre, coca cola anakiray a. Zay no nomena anah ko a. Fa avy eo izy nanao spectacle tao Antsahamantsa anisan'ny nandray anjara za rery. Ary tamin'izay aloha nisaorany hoe ianao irery mba nahatsapa fa tsy tsy tsisy tonga mpijery baolina mpankafy anazy a, fa za no anisan'ny tonga, nisaorana tamin'izay. Za zany a tsory hava-manana e. Bolida moa niteny hoe mpangataka gasoil any a, mety aminao Ronaldo a, mijanona ho specta, mijanona mpanao hatsiaka na animation fa tsy hainao momba ny baolina. Mbola tsy teraka Bolida no efa teraka, za teraka 21 mai 1972 a, Tamin'ny andron'ny grevy be teo amin'ny 13 mai ireny, za teraka ato Antananarivo cité Ambohipo, za olo boaka province, za Betsimisaraka, mon père c'est un Algérien, za efa hainareo lohanakahy. Nenay a, za tsy tezitra aminareo Paulin a, Bolida a, Fanevima fa nareo a, anisan'ny nahatonga anay voalohany nanakatona ataontsika hoe lalana. Tsara ny zatra nataonareo a! Ny tsara tsy fanadino. Ary atao hoe baolina zany ary atao hoe zoky ohatrany hoe génération Zidane année 98 hein! Fa amizao fotoana efa Kylian Mbappé zay nahazo coupe du monde 2018. Zany hoe tiako tenenina misy version anakiroa. Satria za zany miteny ho anareo. Za koa afaka mba miteny kely a sady misy miantsa moa. Za manana vahoaka manana histoire vao nosoratako teo mihitsy. Zahako a raha resaka baolina de za manana dossier ato. Izy ity moa de efa nangoniko mihitsy ity dossier ity a de ho teneniko amin'ny vahoaka. Fa le Vima moa amin'ny maha namako anazy a de mba nangataka izy atao commission competition ao amin'ny caf ao amin'ny caf a, nangataka fa le Vima mba atao commission competition ao amin'ny caf dia tsy mbola valider-n'ny caf hatramin'izao. Mbola tsy ni-valider-n'ny caf le izy a fa mba nangataka an'izay izy mba atao commission an'ny caf. de mbola tsy ni-valider ny CAF le izy fa tsy ny FMF Madagascar no tsy valide anazy. Izy tey zany misy guerre de nerf kely. Faharoa an'izay a, misy koa ny ataontsika hoe i Abel Anise Ali Anise zay koa mba nangataka izy mba atao agent de joueur a, nangataka izy mba atao agent de joueur amin'ny resaka competition S. Dia hatramin'izao mbola tsy mi-valider ny CAF koa satria ny CAF manko mi-valider an'io an fa tsy ny FMF gasy. Dia ny anankiray indray an, tsy haiko mihitsy hoe misy guerre de nerf ilay izy, i Bolida indray an nalefa nanao démarche an'i Remi Vita sy Ibrahim, ah Ibrahim Boura an, fa tsy haiko na tsy nahavita an'ilay mission Bolida fa ny FMF niantoka ny frais Bolida nankany Espagne. Zay le izy a! Nankany Espagne, nandeha naka an'i Remi Vita sy Ibrahim Boura dia hatramin'izao tsy vita le mission a! Fa ny FMF nandoa ny frais an'i Bolida. Zay le izy. Le momba an'le tsy mahay baolina aho, za tena tsy mahay baolina fa raha misy filet kosa eo a ka apetraka eo ny baolina de fantako ny atao hoe ty but de dakako anatiny ao, tsy maty ve ny anaran'izany? Ty a ty Barea ty tsy an'ny Barea de France fa manana papier français daholo ireo any andafy fa tsy hoe rehefa miteny koa zany ry Mana ry Bolida ry Abel Anise a mi-respect amin'ireo zandriko ireo zay vita nanakaton'ny lalana tamin'ny 2019 a za tsy mana problème amin'i Paulin a zay miresaka eo tsy mi-politique io a afaka miresaka fa Zao aho efa version Barea Chan. Version Barea Chan re tompoko zao a. Tsy mpanao baolina France tompoko natao hoe mahay baolina Rima, Bolida, Belanise. Za zao tompoko anisan'ny tapaka lalan-dra tany Tamatavy, Niger resinao 6-1, tonga tany Tamatavy na baolina raiky tsy maty, tapaka ny ila tongotsika nanao can. Eritrereto laolo, olona resika 6-1 tamin'i Nicolas Dupuis, tonga tao Tamatave efa vonona feu d'artifice retsaretsa fety be, tsisy bôly maty, tapaka lalan-drà gasy jiaby, korana amin'ny maha Betsimisaraka amizay io, tsy ombanaka amizay io korana io. Nody maina avy any Tamatave a, tomany. Zesy mascotte iny le maloto iny. Zesy le ma le maloto le mascotte iny a, tomany, tomany. Fa io lalana io Tamatave Tananarivo karaha zato andro nanaovana io. Hay laolo olo resinao 6-2 tonga ta Tamatave Niger zéro zéro zay telo ihany ny professionnel fa expat jiaby, locaux jiaby. Novain'ny jeu ny entraineur zay ozy any, zay ozy mitady classement fifa fa tsisy raharahiana an'io match io fa dominainay nareo sy niresaka tamiko reo. Za tsy mamehy tsiny, tsy haiko hoe iza mahay baolina. Za isaoraka an'Andriamanitra ary za mbola mangataka foana hoe Enga anie ny fianakavian'i Rima, Paulin, Bolida, i Abel Anicet mba ho lasa lavitra. Anisan'ny nampivelatra anay vahoaka nareo, nampitambatra anay vahoaka. Mba miangavy anareo aho, tongava eto Madagasikara nareo manome 72 ora, tongava nareo amin'ny président ny FMF, tena miteny aminao fa raha président Yamad zay olona nataonareo an'io an. Tsy haiko aloha fa reny olo reny a manana ny tena lanjany, poids-ny fa ty président Randriamanampisoa Alfred ty a tsotra loatra. Za raha misy ny olona tokony hitaraina président any FMF a de ny président ny club en PFL zay mandany milliard, za ko laolo mandohalika amireo andalioako mitsy. Andalio aho. Za mandohalika ny président PFL club reo. Nareo tompoko isaoraka an'Andriamanitra raha nataonareo. Isaoraka anjanahary raha nataonareo am joueur reo. Mamoaka vola isambolana nareo. Nareo tena mampitomany anay satria nareo nazahoana an'ity. Raha mahay baolina bolida dia nahazo an'ity. Toa dia tsoriko zany. Na nahay baolina bolida zany mahay baolina naninona nareo tsy nahazo an'ity. Ty tam la réunion jeu des îles. Jeu des îles contre la Réunion un zéro zay ndesin'i Roro. Ty a tamin'ny andron'i Dax ty tamin'ny andron'i Dax. Za ty atolotro amin'ny président club am PFL jiaby reto. Zarazaraiko de ameko singany aby. Reo laolo ny tena andohalihako reo de ny vahoaka. Adala zany ny vahoaka zay nandohalika zay nandohalika. Na ny vahoaka jiaby koa vao haingana nifanoroka miaramila, police, gendarme, vahoaka teny am 13 mai hein! Place aux jeunes, tsy anareo tompoko ny hoe rehefa miteny nareo de marina satria nareo mpanao baolina. Mbola tsy teraky nareo nefa nandaka baolina. Moi je suis 53 ans. Teny nareo fa tsisy haiko momba ny baolina. Tsisy haiko momba ny baolina fa ny tongava à Madagascar dia andao tsika samy hitady vahoaka ze raintsika be olo manaraka. Za mivolana aminareo. Teneniko anareo zany. Tongava ange nareo Ivato e. Mba tongava nareo Ivato. Za tena mangataka ny rahalahiko reo Ima, Paulin, ah Abel Anise zany Bolida. Ah? Ty. Ty. Ah. Grâce ty le izy ty vice champion d'Afrique. Ty le ray ty jeu des îles. Tena tonga de vadiko ny reny. Tongava nareo. Anabavy. Aminay côté ka reo zay mikorana. De andao tsika ze be mpitsena eo Ivato manana vahoaka maro. Nareo zany le tena mahay bôly. Za tsy mahay bôly fa ny dikany atao hoe spectateur koa misy dikany eto Madagascar. Maro olona ame lanja anahako. Za taminareo nahazo can can iny a, za nge za ko nge tsy invité tany avoloha. Za nge tsy nahazo nininona e. Tsisy natsara Za nge tsy miabo aho fa Ima nanome anah. Ima kosa aloha nanome anah 50 euros, Nicolas Depuis 50 euros, en plus olona efatsa Batsy Ostax 50 euros 50 euros, tsisy an'izay tsisy nanome, zay nge tsy mangataka vola e. Fa Ima tena tia anah a. Ima ndray aloha jus a démocratie za mba miteny Abel Anise ny respect anah jiaby na Bolida ary, za aloha olo tsy miady aminareo. Fa za gaga am bolida miteny hoe tsisy zatra haiko aho momba ny baolina. Zay no mahagaga ahy. De zao sady mijery anle volamena. Za la olo tsisy dikany a Madagasikara. Za olo tsisy dikany. Ronaldo venjatay. Za tsy mahay baoly. Za olo pourri. Za olo pourri za marina tenao bolida za tsy mahay baolina fa reo joueur jiaby reo miteny grace à Ronaldo qu'on est vice champion d'Afrique putain merde c'est quoi ça satria ve ianareo efa niteny zany de zay angina zay koa nge mamy anareo 72 heures tongava Madagascar tongava anareo Madagascar e fa tsy olo jiaby manana papier français ty koa na merde aketo ha Tongava Madagascar ianareo, tongava nareo e, tongava. Ndao tsy kitety province. Anareo andesiko a Toliary, andesiko Mahazaka nareo Fianarantsoa, andesiko nareo mandeha Diego, mandeha Nosy Be Vy, ndesiko Mahazanga, Tananarivo. Hein, za teraka Tananarivo fa za boaka Tamatave Sambava. Mitongava nareo, tsy homba anakahy mandina anareo laolo e. Anareo mahay bôly. Za laolo za tsy manambola ka anareo mpanarivo vous vous etes tous blindés a! Za ko misaotra anjanahary anareo milliardaire laolo a! Bolida il a de l'argent fa les vima ils ont de l'argent i Abel-Anise ils ont de l'argent voire Paulin za faly aminareo rahalahiko za tsy ry hava-manana fa resaka bôly kara ty kosa volanina hoe Ronaldo tsisy rainy am bôly tsisy raiko am bôly fa dans le monde entier mahafantatsay Ronaldo c'est qui le Ronaldo Barea même les africains même même collègues de la CAF FIFA ils me connaissent tous ça fait longtemps qu'on on vient à Madagascar ça fait des années toi tu es toujours là comment toi seul tu peux vibrer toutes les stades à Mamasina ça fait longtemps ça fait longtemps que nous on vient ici si toi le Ronaldo tu es toujours là Même moi quand j'étais au Kenya, à Zanzibar, Tanzanie, tous les Africains m'a dit, oh là là, lui seul, contre 4500 spectateurs. Il danse, comment il danse ce mec-là Za mandihy mafy be, za tsy mahay baoly, za venjatay, za olo pourri. Ary za tena miteny anareo fa taxe zany tsy maka vola amin'iza n'iza. Aza kitihana tompoko ny joueur anay any Ambohimanarina. Za miaro an'i Dax. Hoe fin de carrière volaninareo. Dax io mpanao asa soa. Dax mpanao asa soa. Tsy ary hisy ny olona ame 50 euros anakala olo e. Dax io merina. Merina olo volaniko aminareo io. Merina. Boaka Antananarivo. Dax zany e. Aza kitihana. Ngo sinabavy. Za mikorana aminareo. Tsy ary misy olona tsara anazy sy le manoto. Tsy ary misy. Za tena miteny nareo Dax namea tam jeux des îles 50 euros bandy kely baka kely any tafita Kaizer Chiefs iny attention Kaizer Chiefs le club le plus riche en Afrique du Sud ici en Afrique Dax zany tompo professionnel Dax be grade indrindra Dax manana diplôme be indrindra am baolina Can 2019 Chan 2023 Chan 2025 c'est qui le meilleur c'est qui ceux des îles c'est lui Zay raha taxe kitihanareo zay district anamonjy atsimo 105 plus Itaosy za aza kitikitihanareo olona iny bakary tena olo iny. Aza kitihanareo fa zay misy vahoaka. Tsy zakanareo vahoaka andesiko avy any Ambohimanarina ho entiko mandeha tongotra zay andeha ary à 13 mai. Ngosnabavy. Aza kitihanareo nareo boaka France. Anareo boaka France fa zay Madagascar anareo misy mony zay tsisy mony zay matoa zay nangataka za tena tsoriko anatrehan'Andriamanitra za vita ny baolina mangataka grâce à Randriamanampisoa Alfred nahafantatry hoe ty olona ty tena ilaiko fa tena ty olona ty tena ohatrany tena manetsiketsika baolina za ngefa tamin'ny andron'ny Irmar efa niteny anah hoe laolo ty tokony ampidirina amin'ny resaka baolina FMF olona retsaretsy e. Ka nony tafiditra ve zahako mba hoe mba misy miantoka izay olona madinika kely ty a! Tsy mety aminareo ve zany zay milaza an'itony e! Fa ianareo foana Zidane foana zany ny ao amin'ny equipe de France, Zidane foana ny baiko, maintenant c'est génération Kylian Mbappé, za Barea Tsanina tompoko mafy mihitsy amiko hatreto, izy nahavita an'ity, isaorana ahy nareo zokiny zay nanakatona ahy 2019, isaorako ahy nareo zokiny Nicolas Dupuis le français là. Mbola ity le médaille. Io izy io. Io jereo tsara. Zay ty le izy. Za tsy maresaka amboninareo zany e. Ino resaka ambony zany tsy raiko zany vola azon'ireo nge efa misy any amin'ny 500 millions latsaka any e. Nahazo tamin'ny Telma reo, nahazo tamin'ny FMF, nahazo tamin'ny AFB Bank, nahazo tamin'ny restaurant Tandoany e. Za nge mahafantatsa ny secret e. Fa za tsy hiteny intsony. Fa reo banky reo efa efa mandeha mividy tôbile daholo. Za tsy andeha hanisa vola eny am-pelatanan'olo e. Za tsy nisy raharahiako an'izany ma. Za io zao andeha Sambava, afaka deux semaines jereo tsara ny olona hitsena anay aminay any. Za andeha Tamatave vide. Za ho entin'olo président ligue à Toliara zao atsy ho atsy fa be olona any Toliara any, za tsy ary ta Toliara ao. Fianarantsoa mandina anakahy, Diego mandina anakahy zao Anosy be. Mazaka. Zany efa eo aminao zao mihitsy. Aia ma Ronaldo anao efa tsy taty e! Ha! Anareo en France zalahy ok zay wawawanareo. Anareo izy ka te azo place ny FMF io, ho avy ny fifidianana 2028 milatsaha nareo e! Milatsaha! Milatsaha nareo 2028 e! Milatsaha! Anareo misy moni nareo mpanarivo, anareo boaka France vous avez de d'euros, milatsaha nareo. Misy président ligue ange à Madagascar aty e! Misy CE ange eto e! Hein? Président club am PFL no tokony omeko an'itony tsirairay. Reny mandany vola amina amina. Iza aminareo moa manana club? Ah, moi, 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 je sais pas moi. Za aloha zany tena mangataka, za tsy mamela tsara. Fa ny velomako teo Mahamasina tamin'ny baolina, za tsy mila karamela, vita ny baolina, mangataka tompoko, mangataka. N'iza n'iza ny filoham-pirenena nifandimby teo, za mangataka. Zoako ny mangataka. Aiza ho aiza amin'ny article amin'ny tribunal misy soratra hoe tsy mahazo mangataka Ronaldo. Tsy mahazo mangataka. Matoa za laolo mbola velon karaty ihany Zanahary mitaza Zanahary mitaza za manao raha tsara za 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 tsy namanareo presse monnaie anakahy zarazaraiko am mahantra teny za manandany 15 millions zaraiko am mahantra Za koa, za manofa tranona quatre mi ambonambo ary. Za laolo tsy ankilevanareo ambony. Izy ka nareo milatsaka milatsaha am 2028 e. Ha! Tsy mba nakaka raha hetsika anareo ty e. Anareo may boly, nanino Nigeria tsy resinareo. Tapaka lalanjaha gasy jiaby zay zay. Za nody tamitampy. Mbola tsisy olo voaompa reny refa resy Barea fa za. Iza aminareo no voaompa reny tao? Iza? Za tena masahy miteny anareo fa rehefa isaky ny resy io Barea io, tena le Barea lako aloha do fatin'alika a, Barea tsisy dikany, le Barea aloha tsisy dikany, revelesa ba Barea, revelesa, izaho tompoko ny tratran'izany, nareo mody any France, nareo anaty V8 tsy haiko anaty ino, za ny tratran'ny vahoaka eraky Madagascar, Enao Ronaldo aza be resaka be enao fa Barea anao zany tsisy dikany fa rehefa maresy Barea merci rangah Ronaldo tena eo foana enao merci rangah manohana za zao tonga aty Antsirabe amizao voavoaka teo Ambatolampy aho mividy jus fa tangoronan'olona efa ho 400 nefa misy Malmo ao misy Rimka misy Mad Max zako ny tangoronana Ronaldo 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 hozy izy mihitsy le mpaka anay eh. Zao no nataon le olona le mikarakara ty bôly ty, normal ozy Ronaldo monde na foot hafa mihitsy, za tsy mihambo a, fa raha mbola nareo miteny reo tsy malaza noho izaho zany. Tena ataontsika eto hanao double estrade eo amin'ny 13 mai, de samy haka micro, de za mitarika vahoaka, nareo reo mitarika vahoakanareo. Zay ny anahy zay. Ataovy double estrade, ataovy double estrade eo amin'ny 13 mai. C'est qui qui va gagner le peuple malgache? Iza no tena andehanan'olona akeo? Andao tsika andeha tongotra e! Atsika afaka mandeha vity, izy ka tsy anareo io teny merina io avadika eo côté koa. Izy ka andeha vity satria atsika andao tsika andeha vity ha! Andao tsika andeha vity eraky Tananarivo e! Andao tsika andeha province. Za tsy mihambo anareo mpanarivo fa za bandy lalana bakake a! Za niaina tanaty fahantrana. Fa ho hitanareo démonstration k'iza fa Dax tompoko aza kitikitihana, Dax meilleur diplômé amin'ny baolina eto Madagascar, za tena miteny anareo, ho zakanareo vahoakanay any amin'ny 105, ho zakanareo vahoakanay any amin'ny 105, mazaka 105 nareo 105, zakanareo, za koa teraka t'Ambohipo, za lehibe ta Itaosy, Betongola Ambohitsakely, Madagascar jiaby, za laolo. Tena rahalahiko nareo a! Je vous aime! Grâce anareo nge reto zandry kely reto koa mba mba nanao defi anareo de mba tonga kara io e! Anareo tokony hampihavana ndraiky reo manome 72 ora anay eto Madagascar fa iza loatra zany le olona ao France manome 72 heures anay daholo e! Alefaso zany ny 72 heures fa za koa manome 72 heures tsisy raha vitanareo avy koa zay e! Zay koa manome anareo 72 heures a! Za hoa raha président club am PFL no miteny aho de mangina aho satria ireny lany amina milliard ireo président PFL ny club reo tompoko mandany milliard je vous salue Andriamanitra hatrandriny hafa andrinareo président ein mbola hiverina aminareo ny volanareo ampian'Andriamanitra nareo ianareo tena andalo anandalioako nareo manakarama an'ireo ankizy ireo na de misy karama 200 areo misy ny karama 100 koa nge areo e misy arakaraky ny lazany Ho avy ny fitokanana ny carré en décembre 5 étoiles jamais vu jamais vu ohatr'izao ny hôtel ao ohatr'izao ny chambre ao ohatr'izao ny chambre ao a ohatr'izao mbola mbola tsara noho ity mbola tsara noho ity ny iza aminareo tongava nareo amin'ny décembre fa hitokana misy terrain manara-penitra misy gradin homologué par le FIFA et par la CAF tonga ny bus be amin'ny Barea zay eo afovoan'ny mpitserana ny bouton voaka avy ohatr'izao ny varavaran'le bus be reny ohatrany hoe tonga Real de Madrid misy soratra hoe Barea be alefa Barea reharehantsika gasy olona izy ny anay ange efa vita ny baolina e fa olona manao zavatra tsara ohatr'izao de ho korontanina olona manao zavatra tsara korontanina rehefa manao marina zany satria tsotra loatra ity président ty Raha za président ny FMF teo a, efa nanangatra be aho. Rehefa tsy teny ny jouer amze volana moi je vais péter fa ny dax anay tompoko aza kitihana. Aza mikitika ny any aminay, samy miaro ny jouer any eo a, aza mikitika ny anay a. Miainga Ambohimanarina ny 105 jusqu'any Mahitsy jusqu'Ankazobe a. Za tonga de mikozy aloha, aza mikitikitika bakarta raha te hahita lohana bakarta. Zay nenah zay. Zay tsy miady aminareo fa zay koa zany 72 heures mitovy aminareo no menay anareo koa. Ha? Mitady place nareo de tsy azonareo place de korontaninareo satria tsotra loatra ity olona ity. Zay hiaro anazy e. Tongava daholo e.